Ny fihevitro ozy izy tsy fihevitrareo. Tena marina mihitsy zany fa tena tsy azoko mihitsy ny plan Jesosy zany. Ah, nareo moa na tianareo na tsy tianareo ovanareo ilay izy fa i Jesosy mandahatra an'izao rehetra izao. Ka tsy azoko hoe omen'i Jesosy inona moa zany Madagasikara zany firenena milay be, milay be no omeny ao, tsisy zavatra tsy ao, harena ny ao. Atiala, zava zavaboary le le farany milay be reny dôly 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 a no nomen'i Jesosy. Zany Madagascar zany tena anisan'ny firenena tena miavaka indrindra eran-tany a. De inona ny programmen'i Jesosy ao a de olona manengano ny ny programme hitantana anazy. Olona tsy manana BEPC no Inona moa zany? Commandant suprême ny folonalindaim-bahoaka no mitondra firenena. Zay ny programme an'i Jesosy. Nareo hiteny ah io safidy safidy tany inona fa nareo ihany no miteny hoe hoe tsy zatra tanteraka eto an-tany raha tsy ny sitrapon'i Jesosy. Aoka hazava ny zavatra inona moa zany tokony tsy hoe rehefa amin'izay ilanareo anazy no anamboarana ilay baiboly fa araka ny filazanareo dia Tsy sahy tanteraka eto an-tany eto raha tsy sitrapon'i Jesosy. Dia maninona ny président, président tsy manana BEPC no programmen'i Jesosy? Sady zay tia tena, mpandainga, mpamono olona, mpanagadra, tena tsisy tsisy qualité mba hoe tena hoe mba tsaratsara ananany. Mandainga sady tia tena tsisy ohatr'izany. Dia avy eo ny olona programme eo ery Naivo Naivo Raholdina, ery iza moa Evariste Rajoelison Evariste, ny président Sénat i Rakorotamby a, de inona tsy azoko hoe omena firenena tsara be le gasy a, nefa de olona manengany be daholo no programmen'i Jesosy hitantana an'i Madagasikara, de tsy haiko hoe na omenao na tsy omenao fa tokony tsy tokony tsy tokony atao an'izany, zany. De aiza ve de firenena tsara be io, Jesosy zany te hanamboatra firenena tena milay be tena atao miavaka eran'izao tontolo izao a, de ny gasy no nofidin'i Jesosy hatsipy ao anatin'ilay firenena. Zany hoe tena tsy azoko ny fihevitro tsy fihevitrareo a, fa raha ohatra hoe ianao ve hanamboatra zavaboary milay be de olona bado be no atsipinao andeha hitantana an'io, Sa hoe namboarin'i Jesosy io jardin io zany mba ahafahan'ny olona misy saina eran'izao tontolo izao andeha hitrandraka an'io? Mety izay angambany. Hoe amboary zavatra milay be zany io de tonga daholo ny sinoa, tonga daholo ny vazaha, tonga daholo ny amerikana sy rehetra rehetra andeha hitrandraka an'io sy hanapotika an'io. Le zalou avy any ivelany moa zany tsy hanapotika fa le hoe iry Andry Rajoelina teo zany hanapotika le izy tena inona moa zany hanapatapaka le izy hivarotra le izy hangady an'le izy hivarotra le izy amle rehetra rehetra eo hanome lalana ny olona miady tsy firy Rajoelina daholo daholo nge zay manakana zay manakana ny inona moa zany ny vazaha hitrongy an'io Madagasikara io zay manakana ny base Tuléar hoe ny avy any ivelany hitrongy an'io sy hangady an'io sy hanapotika an'io De ze manakana an'io no potehan'i Rajoelina. Tsy haiko inona zany ny tena plan-n'i Jesosy e, tsy haiko. Firenena milay be ve rangaha de gasy, gasy tafabado a, tena vendrana, vendrana ny gasy a, de reo no nomen'i Jesosy an'ilay izy. Raha ny Suisse ve nomena an'io Madagascar io, tsy mitovy amin'ny any am-paradisa, tsy mila miakatra any an-danitra intsony, fa tonga de efa eto ambony tany eto.